Ato anatin'ny fandarana manokana eto amin'ny TV Plus Madagasikara indray anao amin'izao alin'ny talata izao a, mazava ho azy mbola mibahan-toerana be dia be amin'ny vaovao sy ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao ny lafiny politika. Tsy hivoana amin'izay tsika ato anatin'izay fandarana manokana izay fa dia mbola hijanona amin'izay lafiny politika izay. Ampiavaka kely azy fotsiny a dia ataontsika hoe mpanaraka sy mpandinika zay toetra raharaham-pirenena izay avy any amin'ny faritra mihitsy ny tonga ny dododo a eto andrenivohitra ary zaraintsika izay ataontsika hoe fahitany a ny toetra raharaham-pirenena izay ho amin'n'ity androany ity. Raha ny marimarina koa dia avy any Tomasy na izy eto anombontsika izany ary amin'izay fanolorana izay a Andriamatoa Romarika Tsaramaro a avy ato ankaviako ary avy ato ankavanana kosa dia Zikasa Rabenandrasana. Izy roa ireo araka nefa nambara tamintsika teo dia mpandinika toetra raharaham-pirenena avokoa ary avy any Tomasina. Arapahainareo avy any Tomasina ary tompoko. Oui, falmiarabanao koa namananjaka atao amin'ny TV Plus. Falmiarabantsika vahoaka izay mijery ny TV Plus sy manaraka ty fandarana ty na eto an-tanindrazana zany na ny ivelany. Dia tsy adiny koa ny miarabany ny olona ao amin'ny faritra Tomasina indrindra indrindra koa ny any amin'ny faritra Analanjerofo. Miarabany vahoaka malagasy rehetra tsy vakovolo, miarabanjaka koa indrindra moa arak'ilay voalaza teo ny vahoaka ny Tomasina izay manaraka tsakasandavan'ny toetra raharaham-pirenena ankehitriny. Mandeha dia mandeha ho iaho teo a ny toetra raharaham-pirenena mivoatra ihany koa amin'izao fotoana izao alohany a nandalo raha tsy lazainy nandalo zao fa ao anatiny mbola anatin'ny krisy zao ary andala mpamana izay krisy izay. Ahoana fahitanareo zay toetra raharaham-pirenena izay amin'n'ity taona valamivotsirovo ity zay tsy nijanona mihitsy fa voananomboka ny taona ary fantatra fa ikarakara fifidianana ny firenena dia voatafiditra tao anatin'izay sarotsarina krizy zay tsika ary ny niditra ny lalina ny lalina raha fahitany ny mpanary vaovaloha. Fa ahoana fahitanao zay toetra raharaham-politika zay a volana vitsivitsy a mialohany anatarana fifidianana? Ia, misaotra anao amin'izay fanontaniana zay namananjaka. Zaho manokana aloha mahita an'io zavatra io efa lazaiko hoe prévisible ihany le toetra raha. Ny antony dia atao hoe tsotra kely satria efa fantatsika fa ho isy fifidianana amin'ity taona 2018 ity, fifidianana filoham-pirenena. Nefa nandritra an'izay hitatsika fa nisany ny lalam-pifidianana na hoe code électorale zay nikarakaraina hitako somary ankaterena ihany nanaovana an'iny zavatra iny holaniana tao amin'ny assemblée nationale izay niteraka savorovoro teo amin'ireo samy solombavambahoaka zany na ny mpitazana koa takatsika mahita fa be dia be ny zavatra tsy mety ary mety hiteraka savorovoro amin'ny lalàm-pifidianana iny. Tsy andraiky manokana eto moa zany ny ohatra hoe ny amin'ny période ny propagande faharoa dia nisany le fanenanany ny fotoana fanaovana propagande fanaovana campagne. Dia manaraka an'izay koa misany le tsy fanoratana ny résultat eny amin'ny solaitra bitsony hoe tonga dia soratana anaty procès verbal zay tsy mety amin'ny azoko lazaina mialatsiny am'le teny mampiditra teny vahiny kely tsy mety amin'ny culture atsika satria zany nazaratsika tsamin'izay. Dia fahita zany fa mety hiteloka savorofory. Dia manaraka an'izay koa tsy manaraka lalam-panorenana ny ankabetsahany hitatsika ny didina avoaka ny ACC fa tsy nanaraka lalam-panorenana iny. Dia eto aloha isoarana sady ny solombavam-bahoaka zay nitsangam-bolo nitariky olona hoe tsy manaiky an'io zahay. Tsy azo lazaina ihany ve na izanareo misy ny atatsika iny tahotra sy ahiahy ny mpanao politika mialohany atrehna zay fifitana zay na tonga nyity ohatra ny ataontsony hoe savorovory ity zany ny vahoaka moa zany a ity mitazana sy miaina an'izay ohatrany hoe krisy fa ohatra ny hita ihany hoe le tension zany miainga avy amin'ny ohatrany hoe matahotra ny mpanao politika na misy mpanao politika hoe atahotra hiatrika zay fifitana an'izay ohatra n'izay ve ny fahitana azy? Raha jerena fohifohy ny zava-misy njaka misy ny antsoina hoe loi fondamentale ny constitution zany
Ni constitution manana inspiration fotsiny manome vahana ny fitovina eo amin'olona rehetra. Rehefa ny roso moa zany ny fampidirana ny lalàna mpividianana tany amin'ny assemblée iny dia nipetraka ihany ary hita fa mamely misy olona tiana velesiny amin'ilay izy. Zany hoe fort probable zany mety le candidat potentiel, fort probable mety misy le olona mpanoana, mety le misy adversaire politique. Ary rehefa tena dinihanao tsara le lalàna mpifidianana zay nampisiny savorovoro dia misy resaka condamnation. Iarahantsika mahita zany misy koa ao resaka taona sinsisa zay niteraka savorovoro. Nefa loi universelle mihitsy le izy a raha jerena amin'ny resaka taona zao amin'ilay filatsahan-kofidiana manerantany manomboka 18 ans miakatra. Fa ny antsika zany a mifangaro ihany le izy a ka zay le mahatonga anahy amin'teny hoe misy olona tiana siblena zany tamin'ilay zavatra. Dia na miariara zany zay zavatra zay hitantsika rehetra ny efehany zay zavatra zay ankehitriny. Ahoana fahitanazareo fidinina ny mpanao politika aloha solombavahoaka 70 sy ny vahoaka teny an-dalambe izay azosokatsiana ho krizy ve zay azosokatsiana hoe fidinana anatiny satria maro de maro ny fandikana ao a ny akolakokesatra milaza fa hetsika zay a hitakina ny zony sasany indray a milaza fa hetsika fampidirana ny firenena anatika izy. Ahoana fahitanareo zay fidinana an-dalambe indray a zay efa nanomboka me manatona le fepotoana raha noarina amin'ny tany aloha zay hoe tany aloha izy 10 taona dia midina eo amin'ny 7 dia zao lasa midina 5 tsy fantatra na 1 taona na 2 taona indray manaraka eo. Ahoana fahitanareo zay fidinana an-dalambe? Misy fohabitenena hoe samy valy samy nijinjany nataony fahitako ny zavatra iny efa tao anatin'ilay vahoaka tsirairay le tebiteby hoe ohatrany hoe mahazo tsindra zany le vahoaka tamin'ilay fiainam-pirenena hatramin'izany. Dia nisany zavatra iny dia misy ny atao hoe ce qui fait déborder la vase zay nge mba mialatsiny amin'ilay teny vahiny tena lakotsiny btv satria ny vahoaka zany efa anteritery iarahantsika mahita ngereny hoe ny mpanao facebook a enjehana tsy afaka amin'ny teny nefa ny an-daniny a ny manana pouvoir manao zay tiany atao. Dia somary mampalahelo ireo ilay izy satria ny olona zay mahazo pouvoir zany ohatrany tsy tonga saina mihitsy ohatrany hitako tsy mandray lesona mihitsy hatramin'izay satria raha zoina ny tantara mbola tsy teraka ny tena tamin'izany fa ny année 72 hita maso ny année 91 hita maso ny 2002 tonga koa iny 2009 iny izay tonga koa tsika dia androany ty raha jerena ny tantara mitovy daholo ny mahatonga n'io zavatra raha aliky le lazainao teo miafoy le periode tena miafoy mampalahelo lay izy satria amiko zany ny fanaovana politika dia voalohany indrindra fitsinjovana vahoaka fitantanana firenena tsinjo vahoaka nefa ny mampalahelo zany ny vahoaka zay tokony ho tompony mpanao politika zany lasa izy indray loatra ny tompontrano mionona izy ny mametraka ny olona eo amin'ny fitondrana dia nahazo fahefana lay olona mipetraka eo amin'ny fitondrana dia adininy ny vahoaka iny dia tratra ntsindry. Fa zazy mbola miteny hoe hitako mbola indry tsika vahoaka malagasy satria raha zointsika ny tamin'ny tantara efa nisy hatramin'izay mety efa tsy te ho ifiloham-pirenena antsika io. Ny zavatra misy a ny assemblée nationale dia anisan'ny azotsika lazaina hoe espace de concertation zany hoe io a ny moyen ahafahan'ny vahoaka amin'ny alalan'ny représentany ao amin'ny assemblée mitondra ny hevitra avy any aminy. Ny zavatra nisy anefa rehefa niditra iny lalàna iny a dia niseho ilay pression maro tao ary indrindra ilay règlement intérieur zay mamehy ny assemblée nationale izay tsy miainga foana amin'ny travail de commission ilay izy.
de natao le forcing iarantsika rehetra nahita le izy de rehefa nisehy ireny tranganjavatra ireny ho aiza tsony moa izany no anehony solombavam-bahoaka izay azotsika lazaina ho representant ny vahoaka ao anatin'ny assemblé ao de mangataka plateau ohatra tsy mahazo maneho hevitra anatin'ny gazety a mandalo an'le censure somary mazamazana ihany de ino ataontsika hoe voix universelle ny raisan'ny Madagasikara mihitsy le izy a de nidin'andalambe nidin'andalambe ary mazava be mihitsy ary matony solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo zany azo lazaina majorité tena mihoatra mihitsy zany njaka ka eo indrindra tsika zao anapiko an'izay azafady kely anapiko an'izay nakotsaka an-dalambe ny vahoaka satria tamin'ny fifidianana zay hita koa nge nisy ny video zay hitantsika circule rehetrarehetra teny nisy an'ilay kolikoly avolenta zay nataony solombavam-bahoaka miandany ataoko hoe miandany amin'ny fitondrana hampandanina ny lalàna zay hita fa tena mamoafady izako za aloha masamolaza fa le lalàna tena mamoafady ary matoa ny vahoaka ny rotsaka masa mitoa ny tena satria fantatra nge rehefa hoe hoena amin'ny 13 mai zany ny tantara hitantsika fa misy voasa misy sakana foana eo misy inona foana eo nefa tsy nasakana ny herim-pony vahoaka eo zany nahitana fa mafy de mafy ny tsindry za aloha midera hoe ny mampara sy ny tima afaka ny tambatra iady amin'izay tsy fitezana zay hatramin'iraika amby roapolo ny volana aprily a dia nitra teny amin'ny kianjany telo amby folo mea ireo solombahoaka telo amin'ny fitopolo ireo a nandalo tao anaty krizy ny firenena omaly ny afara tamin'ny fanendrena prime ministre zay vaofahatro prime ministre ny maromaritra iraisana izay krizy izay rehefa namoaka ny fanapa-kevina teo anivo ny HCC ahoana ny fahitanareo an'izay fivoarana izay sy ny fanendrena ny prime ministra vaovao maly angamba tsy ahivina kely la tantara mialohany ny fanendrena prime ministra iny nisy la fitoriana nataony reo solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo moa ny fantatra vahoaka fa telo amin'ny dimampolo misokatra tany amin'ny HCC zay fangatahana fialan'ny filoham-pirenena zay ny zavanisy nefa namoaka didiny HCC za aloha tsy mpianatra lalàna fa ny zavatra fantatra fotsiny hoe raha misy fitoriana ho an'olona anankiray tokony iny zavatra iny zany no valiana fa ny mahagaga ihany zava-misy satria ataontsika hoe ny fitsarana avo momba ny lalam-panareo nany moa rehefa mamoaka didy dia lazaintsika lazaina hoe tsy azo ivalozana nefa inona ny zava-misy amoaka didy izy a nekeny fa nanao fahadisoana ny filoham-pirenena zany hoe tsy navoatsangana ny haute cour de justice namoaka didy koa nefa izy nylaza fa tsy maintsy ravana ny gouvernement ohatra mampanahirana ihany mandinika an'ilay izy la teneniko eto hoe tsy mpahay lalàna ny tena tsy nianatra lalàna fa kosa afaka mamaky ny zava-miseho eto amin'ny firenena de nandinika ihany moa inona moa ny tokony ahatonga an'izay ary hita fa fa mivoana na ny constitution ary nge tsy hita ho anatin'ny constitution iny lalàna navoakany didi navoakany HCC fa eo zany efa nahitana zaty satria ohatra ny efa karazana didy politika le izy ary efa manimanitra fidirana amina tetezamita ny fahitako azy manokana le zany fa izy zany tsy lazaina fotsiny de teo de nisy zavanseho koa teo ataorinana iny nangataka déchéance ny député sivy amin'ny fitopolo koa ny député telo amin'ny fitopolo satria ny lalam-panorenana dia milaza mazavatsara hoe tsy aza ataony mivadika palitao rehefa tonga ao anatin'ny assemblé fa tsy maintsy mijanona am'la lokona halany
Ireo mbavambahoaka ireny. Dia nametraka fitoriana izy. Inona ny zavana izy nefany? Namoaka pression ny azoko lazaina hoe pression ihany nataony fitondrana miaramila angamba ny ministra miaramila ny defense ny polisy nandrangarangany ny article 61 izay tsy sany zareo nylazaina koa satria raha aminah tokony hoe izy tokony teneny vakina masiny vahoaka inona moa zany atao hoe article 61 satria amiko mitondra fanjakana zany sady mampianatra vahoaka be diaibe nge ny vahoaka tsy malala dia rehefa jerena tokoa moa ny satria izy jereo any amin'ny internet dia mba nijery ny tena dia mahavariana fa tokony ny filoham-pirenena no nylaza an'iny fampahafantarana iny article 61 iny amin'ny vahoaka fa tsy ny tafika. Zaraiko anakoro miavaka tsara angamba zany ny fanapahan-kevitra navoakan'ny asisia ny amin'ny lalàna raha misy zavatra angatahan'ny olona anankiray dia rehefa moka didy amin'izay lay olona angatahana dia tsy tokony ivoana amin'iny. Zay le amin'ny hitantsika hoe fomba fiteny juridika angamba izy a le hoe ultra petita. Ny zavanisy anefa ny fanendrenan'ny premier ministre dia tena tafiditra tao anatin'le didina voakan'ny ACC le marimaritra iraisany premier ministre marimaritra iraisany fa ny zavatra eo amin'le déchéance ny président de la république ny constateny fotsiny izy hoe voaray soamantsara hita fa tsy misy zany hoe inona no fepetra no raisina. Ary ny tena zavatra andrasan'ny vahoaka ankehitriny a nanaraka antsakany sy andavany an'ilay SFM tery amin'ny sisy vato raha tsy diso angamba dia le fifanarahana raha politika zany hoe le accord politika tafiditra tao anatin'le didiny asise iny a nefa tsy nangatahana le solombavam-bahoaka le mpitolony ery amin'ny 13 mai dia iny ny afaran'ny accord politika dia tokony hiteny amin'izay zany ny asese amin'izao hoe iny ary le accord politika natao tany asise ivato a tsy vita korontana dia inona zany ny mesure tokony raisiny fa iny izy niseho tsisy accord politika nivoaka tao fa fanendrena premier ministre no nivoaka ary etonina dia milaza ankasitrahana ny fanendrenany premier ministre zay vaomaly fa eo amin'ilay a karazany le lalàna le didy zay navoaka ny asese zany a misy azo tsikarazaina hoe misy partia mampiady an'le izy teo amin'le fanendrena premier ministre zany satria nanome didy ny haute cour de constitution milaza fa ny article 54 tokony anendrany premier zay hoe manana solombavam-bahoaka be indrindra tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka zany dia nandeha moa ny liste ny 13 mai liste ny mampara nefa tsy aivona koa fa alohan'ny fanendreny filohan'ny repoblika dia nisy an'le feo mandeha nisy an'le hoe liste additif angamba ny lazana azy tindra misy liste dia rehefa voatonona ny premier ministre dia ohatra ny gaga ihany olona rehetra hoe nandeha ny feo hoe avaiza HVM io hoe zao io hoe be dia be ny resaka zany dia iarahantsika malala koa fa nisy ny fampiatsoany filohan'ny tetezamita andry rajoelona nyireo solombavam-bahoaka dia niafara tamin'iny déclaration nataony solombavam-bahoaka mapara ireny hoe izahay groupement mapara no nanolotra an'io solombavam-bahoaka nanolotra an'io premier ministre azafady da mitsika zany fa miditra any amin'ny fitoniana ity raharaty engany izy satria izay ny rariana ary izay ny takiana dia atreto aloha raha zay tsy mandika lalàny tsika fa kosa mbola sako ny manindra efa ohatra ny miditra io zany tsy lazaintsika tsy mety amin'nysaintsika manko le hoe transition e zao e
fahita koa ny zavatra izy satria premier ministre de consensus ny Andriamatoa Ntsay Christian efa midika zany fa fidirana aminao tetezamita ihany fa tetezamita ataoko hoe manaraka didiny HCC anga zay nga manazo lazana azy zay be za le niteny mihitsy hoe any amin'ny Facebook transition ludique zay nandikako azy. Nefa na isanatsana ny resaka anao resaka corps politique teo a zatonona fa mbola gisy ny fametrahana ny gouvernement. Ny gouvernement sy any amin'ny trentaine telopolo ano any ny isany a, tsy mbola mahita ve tsika hoe tsika mahita andresy lalana efa misokatra fandrindrina ny premier ministre fa tsy mbola ohatra ny savoritaka ve ary zay mihitsy ny atahorany vahoaka zao a, mbola tsy savoritaka ve zany hoe fanendrena olona telopolo anatin'ny gouvernement izany hoe izany atsy ny izany atsy ny izany atsy a, satria na premier ministre ary iny a voatendry mahaly any misy domany hoe salasalana aiay ihany mialohan'le nambaranao teo a ho fanekena avy anivony mapara. Ary zay indrindra le mahasarotra ny asan'ny premier ministre zay voatendry omaly satria iaino aloha voalohany indrindra ireo ankolafinkery izay misy amin'izao tsy afenina ao ny tima ao ny mapara ao ny mmm ireny zany tsy maintsy hanome olona avy any aminy ka eo ihany koa nefa ireo olona tsy anatin'le antoko politika zay azo lazaina matanjaka amin'izao ka mila mijery tsara ny premier ministre satria mba tsy atongavana krizy hafa indray iseho eo amin'ilay fametrahana n'ilay ministre atoato satria zay zany no angatahana amin'izao am'le hoe premier ministre miaino ny ankolafikery samihafa. Eritreritra hoe manahoana zany zay firafitry ny gouvernement vaovao zay raha ny vinavina nareo zao manara-maso tsara an'izy a omaly ary zareo nanao pacte zany hoe pacte ny votoatiny tsy niteneniny a tao amin'ny Colbert zay fa tsara inona nydikan'le pacte zany hoe hitsofoka anaty gouvernement zay sa tsy anaiky raha tafitra anatin'ny gouvernement nefa ihany koa lay ataontsika hoe antoko na tafita solomavoaka atao amin'ny anteny meram-pirenena efa miandro ny anjarany ihany koa ireo a ny amin'ny fidiriny ao anatin'ny gouvernement izy zay zarazara be zany hoe ray sisa isaky ny antoko raha ohatra ka tafiditra ao lay corps politika nareo zay antoko nanao pacte teny amin'ny Colbert Amaly. Eny mipendry zay gouvernement zay ny politika dia fifaninanan-kery na hoe rapport de force ekena fa gouvernement de consensus ny atsangana ary voateny fa hikarakara fifidianana zay zany ny role joenio gouvernement zay hitsangana nefa amin'ny ma rapport de force ny fanaovana politika ny hitako zany tsy maintsy ny matanjaka no ahazo toerana stratégique ao anatin'io gouvernement io atreto aloha satria ny article 54 nitondranan'iny fanendrena premier ministre iny mazava ho azy zany fa ny matanjaka amin'ny logika de ny antoko mapara manaraka azy eo ny timity ao koa zareo mmm de misy ny indépendant ny indépendant moa ny ankarabetsahany lasany amin'ny hvm de na de misy ary le antoko bdp misy eto amintsika Madagasikara fa tsy maintsy araka zay rapport de force zay koa ny petrahan'io gouvernement ny consensus zay eritreretsika ndeha hikarakara fifidianana io de ny tiako tsindrina manokana eto zany io gouvernement io zany lazaina hoe tokony ijoue role courant tiky zany fa na de maka role stratégique aza ny entité politique isan'isany tsy maintsy misy kajikajy bdp manko ny ao satria na de ataontsika hoe consensuel ny fanendrena ny premier ministre fa ny antoko tsirairay samy mitady irika ampivohitra ny antokony hitako mazava be zany.
ny premier ministre aloha indraisika fa ny governemanta mbola andrasana mitondra amin'izay fitoniana izay ve ny fanendrenana iny premier ministre iny a sy ny fahitanareo ihany koa ny atao ny hetika any amin'ny 13 May izay nyary amin'ny atao fitondrana namoaka gazety na aminy hoe tokony hajanona amin'izay ny any amin'ny 13 May ny hetika ny avy any amin'ny mpanohatra ny solombavaka 17 raha ny hita tanatina Facebook io a na tamin'ny ainomanjero maly dia mbola miantso ny atongavan'ny vahoaka mpanaradia zareo marobe ny mikianja ny 13 May ahoana ny fahitanareo amin'izay a lalana izay tondra ny amin'ilay fitoniana sy ny karazana za zany mahita an'io a io zany ny mpitondra politika dia olona tokony manana traikefa eo amin'ny fitantanana crise ny tokony ho izy dikan'izay manana responsabilité izy raha za zao ny mitaona olona mandeha miresaketsy dia anjarako manazava ny sain'la olona ntaomiko nohon'izao dia tokony irosotsika milalindalina kokoa satria za nge masamilaza efa misy fivoarana be ny fanaovana politika eto amintsika Madagasikara za filazanzay satria raha jerentsika hoe la crise ny fanesiteta tsy menatra milaza fa mialatsiny amin'ilay fiteny fa nionga ny filohantsika fa kosa efa samy tonga saina angamba hoe mety ho potika ty firenena ty raha irosa amin'izay atsika dia matomato mahita premier ministre consensuel zany ange misy terim-po ao hoe nisy tsindry ny tena hoe aleo zany apetraka ny ambompo mety hiteraka fitoniana le izy satria voalohany indrindra ireo solombavam-bahoaka zay 17 ao amin'ny 13 May tsy maintsy fandamina izy hoe iza ny olona solotenana ao anatin'ny governemanta takzay koa zany ny ao amin'ny TIM sy ny MMM sy ny sisa sy ny sisa fa le mila tandremana fotsiny zany eo amin'izay fizarana eo amin'ilay clé de répartition an'izay governemanta zay a ilay a tsy fijerena hoe iza ny olona misokatra satria hiatrika fifidianana atsika raha olona manana politika de verrouillage any amin'ny faritra na eto tapota eto amin'ny capitale de mbola miverina foana le tsy fandrosoan'la firenena ary indrindraindrindra tsy le adiady madinidinika ao anatin'ny governemanta ka mirary amin'ilay premier ministre vaovao indrindra moa olonkendra angamba reny any amin'ny 13 May amin'la fanolorana olona mba tena olona vonona hiatrika fifidianana aloha voalohany indrindra satria na tiana na tsy tiana tsy janona eto Antananarivo ihany zay hitsika mahakasika fifidianana zay fa tsy maintsy andeha any amin'ny faritra ka mba olona ho lasa zay ministra eo a mba olona misokatra manana n'ilay politika de volonté a hampisy fitoniana eo amin'ny lafin'ny fifidianana sy ho avin'la firenentsika tsoatsy nareo zany mahita hoe tokony hisokatra amin'ilay ataontsika ny hoe antoko politika maro a izay nandrainjara tamin'ny ataontsika ny hoe fifanarana politika teny amin'ny CCI sy nanao an'ilay pacte en maly tetsy amin'ny car colbert le fametrahana ny governemanta sa ijanona amin'nyreto ataontsika ny hoe antoko manana solombavam-bahoaka leo tonga de boriboritsika ohatr'izay milaza koa hoe rapport de force ny politika satria tiatsika tsy tiatsika tsy maintsy ny matanjaka foana no mandrisa zay ngamba ny azoko ilazana azy be dia be ny antoko politika misy eto amintsika misy ny antoko manana solombavam-bahoaka misy ny tsy manana na dia anankiray azy ya mety manana olombo fidiava araka nyvoalazanao fa ny eto zany ny tena hitako solotena ny mpanao politika dia ny ao amin'ny assemblé maloha iny fitaratra voalohany iny dia tiako lazainy amin'izany miankina amin'zareo antoko matanjaka ihany io anao fisokafana ve izy na hoe ny ouverture amin'izay poste zay
eritreretina tsy stratégique. D'accord, politique moko tsy voatery le anao atao sy ny tambahoaka reny. Satria izany mine tsy maromarina koa. Fa mpiresaka izy ireo olon-dehibe ireo ary matotra ireo olona ireo. Mahafantatra ny tsy andetika ny firenentsika. Ny mpanao politika malagasy mbola azo antenena amin'izay tsy andetika ny firenena izay. Satria mandetika mametraka ayayany ny vahoaka. Tsaiko ny mpanao politika sy ny vahoaka mantsy izay. Matoka satria marina izany satria matoa izy teneniko eto. Ny vahoaka io premier ministra maromaritra iray sy ny eo ary ny teniny groupe. Mapara izay ny nanolotra an'io. Nefa ny keny ankolafy hafa. Dikan'izay misy fahamatorana goavana be anatin'izay zavatra izay. Satria azony mapara tao nge izay tsy nanolotra an'io tsy fantatra io olona io a. Fizantsika ny eto amin'ny 13 mai a. Tsy ajanona antsika raha tsy miala raha tsy ao izay manko fiteny amin'izao. Alako tsiny a fa izay ny tsy hoe tsy fanajanany filoham-pirenena koa fa izay ny ambidy teny efa lasa oabolana amin'izao amintsika fanandrena antsika izany. Eo indrindra moako le fanamafisako le ndresako teo Ronjaka ilay premier ministra handrafitra ny governemanta zany a mila tena hoe mijery tsara ekena ao anatin'le depute telo amin'ny 70 manana tsy maintsy misy foana ny olona compétent ary manana traikefa fitantanan-draharaham-pirenena teknisianina fa fahadisoana lehibe mihitsy zany raha ohatra tsy apetraka tsara le fandiniana aloha satria indraindray a lay ministra hoarafitra anao anatin'ny governemanta olona mikatona ary ny andrasan'ny vahoaka zany hoe ireo olona zay voatendry ministra andrafitra ny governemanta ve olona misokatra le misokatra tiako tenenina afaka iresahany a ny an'ny vahoakany afaka iresahany a ahitany résultat réel eo amin'ny fiainany mivantana na dia fotoana fohy aza no hikarakarana an'ilay fifidianana fa tsika tsy mijery amin'le iny loatra satria le ho avin'la firenena atsoatsy sao zany ka hoe araka le fomba fiteny hoe mirafitra indray ny governemanta dia mbola mitovy an'le système ataoko hoe système angamba le izy na le pratique politika an'le taloha dia miverina indray zany le tsy fahatokisan'ny vahoaka araka le ny lazain'ny zaka zay ka zay ngamba ny tena hitako hoe mahatsara an'le izy a tena asiana fitandremana tsara mihitsy a eo amin'le fanendrena fandrafetana ny mambarany governemanta inoko satria nisy fotoana teto nisy premier ministre voatendra consensuel tsy nahatsangana governemanta mihitsy zany ngamba mino fa zay le teneniko hoe ny fivoarana zany mino za fa hoisy governemanta ho tafatsangana io ikarakara n'izay fifidianana zay fa za foana afaka miteny kosa hoe tsy de laharam-pahamena loatra amiko ny fifidianana filoham-pirenena atao ankamehana satria matotsika tonga amin'ny crise io ny fomba fijeriko manokana tokony rafitra ny ovaina le ankamehana tianao tenenina herintaona ve sa enim-bolana satria miteny ianao akamehana zao mampametra matany tsy tokony tanterana amin'ity taony ity zany aloha ny fifidianana raha za mahitan'izao savorovoro politika atsika zao aloha hitako mbola tsy opportun ny ikarakarana fifidianana amin'ity taony ity manamafy izay voalazany namako ato a raha logika an'la lalàna zany no jerentsika hiditra amina fifidianana filoham-pirenena de mbola anao démission ny filoham-pirenena de eo amin'izay zany vao anatanteraka amin'izay hoe hanao fifidianana amin'izay ny vahoaka malagasy a nefa ny zavatra misy de ilay constitution ny aignantsika tany amin'ny nanomboka tany amin'ny tetezamita 4e république zany zay zao ny fanontaniana tokony hipetraka hoe iny ihany ve no hoentintsika atongavana ary amin'ny fifidianana sa mbola hoisy zavatra hafa iseho atsoatsy nefa za mino ny tena vahaolana tsara indrindra ngamba
manamboatra constitution vaovao satria efa azo lazaina hoe consensus ny zava-drehetra amin'izao a ka mino maromarona zao fa tsy dia sarotra loatra angamba ny agnetsika ny afikolafiky rehetra hiditra amin'izay fanamboarana constitution zay alohany atrehana ny fifidianana Namaliko anazy aloha voalohany indrindra ny io premier ministre consensus nge déjà fa tsy ao anatin'ny lalam-panorenana ny fanendrena azy didina voka ny HCC ny izy fa tsy ao anatin'ny lalam-panorenana antsika fa no hoe didy tsy azo ivalozana ny HCC dia mijanona lasa ho lalàna zany iny didina voka iny dia c'est une tenue que tu transition ludique aux affaires que c'était une zé ni t'as quoi dire mital comme zé il fait carrément fifteana les autres c'est un rôle il joue une gouvernement c'est un gagnant des mines à faire n'a ni tenue ni dit ne vaut que nécessaire là ça m'a zavé je am fton à Mahmoud tu m'as mis à qui je tu m'as dit à toi tu fton à qui tu Mahmoud ni fikarakarana izay fotoana anaovana fifidianana izy somary misy resaka teknika ihany mantsy ilay izy dia misy resaka politika satria raha ny farenesana ny ery amin'nykanjany telo ny folomey ohatra ny manosika kokoa amin'ilay resaka filoham-pirenena kokoa izy zany a donc vaholana politika kokoa fa raha nenao zay zao ohatra ny miditra amin'ny teknika kokoa ianao a mampahatra ampilamina kokoa nefa mbola tsy re alohany raha ny vaovaovao raiky avery amin'ny telo ambin'ny folomea na voaka gazety ny amin'ny hoe andao anao lalam-pandrena aloha nasiana fifidianana hafa alohan'ny fifidianana filoham-pirenena zay eny tena marina sady manaika zay voalazanao satria eny amin'ny treize mai ny zavatra takiny treize mai ngy atreto sako milaza fa misy ny tanteraka misy ny tsy tanteraka satria isan'ny fitakiny treize mai ngy ny fielan'ny filoham-pirenena déchéance fa tsy tanteraka iny ny zava-misy njaka fanontaniana zany tokony hipetraka hoe raha io constitution zay niainana nanomboka tany amin'ny transition dingasany filoham-pirenena ankehitriny no entintsika hiatrika fifidianana zany nefa io no mety tsy mety amin'ny sasany mety ny filoham-pirenasa ankehitriny a mety tsy mety amin'ny constitution mety misy calcul hafa no eritreretina dia ohatran'izany koa zany nefa metimety amin'la antoko politika zay nandrafitra ny tao fotoanandro nefa ny anisan'le ady teraka amintsika amin'izao zany a io resaka rafitra io ihany fa tsy de hoe olona loatra fa ny rafitra ihany no mampiady dia hoana ny azavana zany amin'ny vahoaka satria raha ohatra matadidinareo a ary matoka fa ohatrazay koa ny anitomasina ny olona vo mari an'izay hoe teteza mihitsy zay dia tonga dia efa ny vahoaka ny tiako tenenina dia mpanao politika mety manana an'la fomba fijeriny a fa ny vahoaka vao mahitan'izay teteza mihita dia ohatrany hoe kivikivy izy zany satria teteza mihita tsy horeraka amin'izany ndray ve ny toekarena tsy krisy lavareny ndray ve zany nefany a raha fanazavanareo zay nareo teknisiana mahita n'izay lalana zay hoe fanatsarana ny rafitra fanavoazana ny rafitra lalam-pandrenana ahoana ny ampitana zany avaokery vahoaka tsy zao ngely izy tsy mbola fandresen-dahatra lavareny ve zany eny anivon'ny vahoaka aloha satria nyolona vao mahita n'izany ke tonga dia teteza mihita anao antena eny omeyfady ny zavatra azotenenina fotsiny tsy voasambantsika ny aina teteza mihita teto Madagasikara nisy ny teteza mihita zay nytantanany tompoko kiolera zanamasy taoko angamba fa tsy nanana n'izay eritreritra zay ny vahoaka tamin'ny fotoana iny satria nandeha tsakasandava ny déroulement ny fifidianana dia nisy koa ny teteza mihita zay ny tantanany andriamatoa ratsirahonana
de tsy dinanana yahita amizay ny vahoaka tamizay fotoana izay fa ny azoko tsara ny teny lazaina satria tamin'nytetezy mita farany dia zay lazainy olona hoe tetezy mitatra lavalava ihany fevotoana ry mandaha anakiray ilay izy araka ny constitutionntsika misy amintsika eto Madagasikara dia mety marina zay ayahany vahoaka zay fa za zany tena milaza foana misy ny teteza mita dia misy koa ny teteza mita zany hoe tsy voatery hanao gaboraraka satria zay manko mampatahotra ny vahoaka indrindra indrindra hoe raha vao miditra amin'izany dia mikorosy fahanany toekarena hoe ho aviny tsy maty manota zao fa miankina amin'ny premier ministra zay mitantana antsika ihany apetraka amin'ny fahendrena. Ia ny somary verena kely kianja telo folo mety fa ohatrany tsy voazavatsara misy ohatrany hoe stratégie politika manokana ve ny amin'izay ohatrany hoe efa voatendry premier ministra dia mbola mitaona ny mpanaradia amin'izy ireo andeha hivoaka andeha hidina eny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mey ireo mpitarika raha nireta amin'ny anamanjery omaly samy manana iay ny amin'ny fanendrena mikambany eo anivon'ny gouvernement izy ireo ka mbola manisy ataontsika hoe tsindry na pression kely ihany mbola manatin'izay ve zareo amin'izao fotoana izao indrindra ny zavatra andrasan'ny vahoaka izay miaraka amin'ny 13 mai ao a fanambarana mazava izany hoe manao fanambarana mazava ireo solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo ohatran'ilay fanao ny andavanandro hoe izahay solombavam-bahoaka telo amin'ny fitopolo a dia iny premier ministra mekenay zay no andrasan'ny vahoaka mpitolona tsy mbola miditra amin'ilay hoe fandravahana ny 13 mai izy satria mbola ho avy ilay fandrafetina ny gouvernementa ka sao hipetraka foana zany lay ahiaha hoe vitsalisa ndray zany ny olona tafiditra ao a le tsy nieritreretin'ilay vahoaka mpitolona ka amparalela be zany zay zavatra anakiroa zay a di miandry angamba ny fahitako ananjy a olona manana ny maizy azy ireo mitarika azy ao amin'ny 13 mai ireo a mety ahoriana ny fandrafetana ny gouvernementa angamba mety mitsahatra angamba ny 13 mai raha fahitanareo any fe mety mbola misy ny ataontsika hoe fifampisotomana na fifandroritana amin'izay fanendrena gouvernementa izay resaka politika no resahako eto a mazava ho azy satria samy te azo toerana stratejika ny antoko rehetrarehetra indrindra fa ireo zay matanjaka aminah zany hitako lôjika be zay zavatra zay miara mijeretsika fa voavoavoatondry ny premier ministra dia anjaran'ny premier ministra angamba ny manatanteraka zay zavatra zay amin'ny fifidianana ary fifidianana zany raha ohatra ka misy an'ilay ataontsika hoe fanavoazana rafitra nylazainareo teo a ataontsika hoe mena fempotoana firy ary tsy anontany anareo tsiny hoe amin'ity taonyity ve ilay izy fa raha ohatra amin'ny lafin'ny teknika nareo teknisianna daholo ihany mila firy volana zany a nafatsika miditra amin'ny tena fifidianana filoham-pirenena ny resako a aorinona n'ilay dingana ny teny anareo hoe mila rafitra amboarina mila lapanyrenana zany mila firy volana zany tsika fa namiditra amin'ilay fifidianana filoham-pirenena azona filoham-pirenena vaovao raha katsikatso tsotra tsy afeniko sarobaliana ihany zany fanontaniana zany zany tena ialana tsiny fa sarobaliana fa izahako valiana ety ihany amin'la fomba fijeriko manokany raha iazaka zahantsika ny fandaminana ny rafitra satria bon za manokana zany be deaibe nga ny olona miady hoe ny constitution io tsy mety be deaibe ny miady hoe mba jereo ny feonay vahoaka satria ny zava-misy tamin'ny fanaovana n'iny constitution 2010 iny kanga tsy diso misy conférence ny angavy tany fotony a tany amin'ny commune région jusqu' atraty amin'ny national tonga taty nefa le izy ohatra ny capoté ihany zay angamba ny lazana anazy dia nivoaka iny constitution ray manokany iny fa za nge mihinana fa be deaibe ihany ny olona efa nanoratsoratra constitution hitondrana n'ity Madagasikara ty dia ary mety anisan'izany la reny zaika bebe deaibe natao teto Madagasikara hoe betsaka ke zaika be nataontsika teto Madagasikara zay hoe ampandrosoana nyity firenena ty
azatonga hoe mamoana ireny dossier ireny fa tsy voatery hoe manao zaika be indray zany eo amin'ny telefôna. Marobe zany ny option azo raisina aminio a, dia arosy eo anatrehan'ny vahoakanay ilay izy hoe aiza amireto lalam-panorenana reto ny mety aminareo, mba isiny le tsy haiko consensus constitutionnel angamba ilazana azy amin'izay fotoana zay. De ampandianana de zay olona milatsaka filoham-pirenena io zany tsy maintsy manaiky efa hoe io ny ilan'nym-bahoaka ny constitution. Teto amin'ny nationaly ihany no ohatra voaresakitsika teo foana aloha hatramin'izay ianareo avy any eto Masina, ary arotina ihany angamba ny ametrahan'izay fantaniana aminareo zay ny amin'ny hoe manoana ny akon'izay atontsika ny hoe hetsiky ny somavoaka telo amin'ny fitopolo zay ny akony tany eto Masina sy ny hoe vokatra azo zany tany, satria rehefa mijery ianao a dia ohatrany hoe telo ambin'ny folo me de telo ambin'ny folo me manao pression, telo ambin'ny folo me manao pression a, manaona ny tany amin'ny faritra fitrangan'izay sy ny vokatra mety niseho zany atahorianan'izay hetsika zay. Nisy fotoana ireo solombavam-bahoaka nidina tany eto Masina nanao hetsika mitovy amin'ity telo ambin'ny folo me ity a, nanazava nanao tatitra moa zany zay le antondihan'ry zareo tany a, de vita soamantsara ary hita fa lina an'ilay fanovana ny voaka tao eto Masina, satria tsy afenina nyzaka eo amin'ny fitantanana raharaham-pirenena raharaham-panjakana ao eto Masina raha mijery nandritra n'izay efatra taona tato ato. Azoko lazaina amin'ny fomba fiteny tsotra kely zany le izy a, korontana désordre angambany azoko lazaina anazy a, zay le natonga anay miverina foana am'le hoe le rafitra entina hiatrehana an'le ho avin'ny Madagasikara zany tokony jerena akaiky a. Io zao hoe ohatra vitsivitsy fotsiny raisiko a, na ny fisian'ny prefektura sy ny région de misy karazany fifanitsahana zany reo amin'le asany andavanandro, ary miteraka blocage ekonomika be izay zavatra zay a, nefa zay no iainana nandritra ny fotoana lavalava de ilay tanàna ho eritreretina androso lasa victime amin'le izy, tena victime ka io zany tokony hojerena faran'izay malady indrindra, ary ararotika ihany ho an'ny solombavam-bahoaka anay zany izay mitondra ny fanovana miaraka amin'ny depute fanovana ao makasika ny kany tamatavy manokana, mba ilay faritra tsinanana mba alefa any Vatomandry, fa mba homena statut-ny manokana zany ilay tamatavy, satria io zany miteraka foana am'le niteneniko teo hoe olana goavana eo am'le fampandrosoana n'le tanàna mihitsy, satria ny faritra Analanjorofo efa manana ny azy a, faritra Loatra Mangoro manana ny azy a, de ny faritra tsinanana zany a mba alefa any amin'ny faritra ny Vatomandry, fa ilay statut manokana hitambaran'le faritra anakitelo zany mba homena ny tamatavy zany. Satria atreto aloha tamin'ny fitondrana Troisième Republique nametraka an'le hoe capital économique isorana le appellation, fa atreto aloha tsy capital économique eto Masina, vokatra zay rafitra tsy mandeha amin'ny tokony izy. Araka nambarako teo moa zany sana voalohany hoe teknisiana reto miaraka amin'nytsika ireto a, ao anatin'izay ihany mikasika ny hoe mba misy anontaniana mikasika an'izay efa nitantana izay hoe telepatry ny arena anaty rano sy nitonyizay ianao a teo aloha, manonona ny fahitantsika an'izay arena izay a ho an'ny firenena na ho ato amin'ny faritra misy anao, satria ny vahoaka zao a mahafantatra ampahafantarina foana fa manan-karena Madagasikara, misy azotran-drano mampanan-karena tokony androso aingantsika, tsy mbola tonga amin'izay aloha tsika, fa ianao zao anisan'le teknisiana tratra eto aloha zany ianao, dia ahoana ny fandehan'izay arena any anaty ranomasina izay a sy ny jona, misy tena azo raisina tokoa ve a, ahoana ny mety ampiroboroboana an'izay a mba ho azo raisina kokoa ho azahoan'ny vahoaka tombontsoa? Ia satria ianao le matinjaka.
nanao an'izay fanamariana izay ny azoko lazaina tsika nosy hodidinina ranomasina manana sisitra ranomasina any amin'ny 5000 kilometra mahery angamba dikan'izany manana velarany ranomasina tena isan'ny lehibe raha eto ambonin'ny tany ny tenena manana harena tsy toko tsy foroany eo ranomasina ka ny tiako lazaina ny volonté politika ihany ny ahafahantsika ary tokony jerena zany satria fantatra angeo amin'izao fa ny ministerany zony isany na eo aza ny kaboraraka amin'ny fitantanana an'io ministera tsy mamenatra milazanany fa ny ministerany zony isany ministera mampiditra vola be indrindra ao anatin'ny kitapopolo ampanjakana nefa ny mampalahelo ny budget aloha amin'ny ministera isan'ny kely de kely mampalahelo ihany koa fa tsika malagasy zany ohatra ny variana foana amin'le arena zay misy ao anatin'ny tany sy eo ambonin'ny tany de adinitsika ny any arena zay mioapampana ary mety masamilaza mety be noho n'le eto ambonin'le tany fa za tena masamilaza manana volonté politika tsika amin'io mandrosy tsika tsika aza nge eto sako milaza fa tsika nge firenena pasoara zay miditra zay mivoaka satria ny sisitra ny masitsika tsy voary hita fotsiny zalahy milaza hoe iarovany io efa miteny manome an'izao hoe na reny zavatra omeny ireny ange za masamilaza fa mbola tsisy fitaovana anankiray ny asa fa atao inona fotsiny atao endriky ny tanàna sa ampiasaina vo de eo koa za tena milaza fa ny fitsinjovana an'ireo vahoaka mpanjony ireo satria nisan'ny vahoaka mahita hery firenindrindra angamba eto amin'ny firenena de ny mpanjo raha fantatrareo ny fomba fiasan'ireo mpanjony ireo mifomaraina be amin'ny roa amin'ny telo milanjany ny entana mavesatra be ny entina any andranomasina mitondra lakana mangatsika nefa indraindray mitondra vokatra indraindray tsy mitondra vokatra mpanahirana zany ia isaoranareo nytondra zay fanazavana izay a miditra amin'ny famarana fandaranatsika teny ary amaranantsika izay fandaranatsika ho an'ny mpiandroanidizy ny teny farany angamba azo lazaina eto amin'ny plateau ny TV plus de miangavy ny premier ministre zay vaovaoa hijery tsara le olona harafitra ao anatin'ny governemanta satria efa tafalatsaka ao anatin'ny tena fasairana tanteraka ny vahoaka malagasy ankehitriny aho mba ho olona le nylazaiko teo aloha hoe olona misokatra ho an'ny olona rehetra sy olona vonona ministra hiatrika fifidianana atsoatsy ary mba tokony hojerena kely ihany koa le amin'ny lafiny constitution le nolazaina izay satria io no anisan'ny fototra mampisy ahiahy sy ady eto Madagasikara hatr'izay ko dia misaotra ny amin'ny fandraisana androany misaotra tompo ia alohan'ny tena maranako manao fampitsahivana kely nisy niny fananganana niny haute cour de justice iny misy koa tsy ambadika ny tolona ho an'ny fanovana eto za manontany tena ihany hoe misy olona voatendra anatin'io haute cour de justice io zay olona fantatra fa nanao kaboraraka ny arem-pirenena ampanontany tena ihany hoe inona zany tena joiny ao anatin'io haute cour de justice io tena nanao ampimambana arem-pirenena sako milaza an'izay manaraka an'izay tsy aro kely ho an'ny olona zay voatifitra tamin'ny 20 avril na ny tetsy amin'ny 13 mai na ny tany manana ravaratra ekeko fa mety zavatra tsy mitovy fa io zany dia sako milaza hoe
fahoaka reo tsy tokony misy faty olona zany tsika eto hoe rehefa manana pouvoir dia hitifitra misy ny tsy fahalalana be dia be mialatsiny amin'ilay fiteny hoe fa na inina tao ve ono osy izy ny vahoaka reo ampahantrana dia abadona ny vahoaka misy an'ilay fiteny namana zay hoe io moa zany rehefa vahoaka vendrana sinoana dia mora ny anaovana azy miangavy an'izay mpitondra fanjakana tsy ankanavaka io a mba hijery amin'izay ny tena atao hoe politika satria zava-misy atsika eto amintsika nge tsy politika fa olona mambanoana anazy pouvoira dia misarangotra amin'izay hitana rehetrarehetra di adinony hoe misy vahoaka nge natongavany teo dia anisan'ny mampalahelo anahako hoe le hoe ny olona rehetrarehetra zay presque zay mitadana antsika nge ti miala volony amin'ny tany mandrozy a dia tsy mahatonga saina na i ray sekondra monjy aveo hoe ahoana ny fomba nampandrosona reto firenena reto fa rehefa miverina amintsika ty madagasikara dia ohatrany hoe zany mpanjaka dia ataoko zay ampanimpany manan-karena be amiko fa reo vahoaka reo vahoaka tsy mandady arina zay anaovako azy tokony tsy ataontsika tsy iny le fanompoana vola io manko no mahatonga an'ity zavatra ty andao rehefa anao politika anompo vahoaka misaotra ia izay isaorana be da be anareo nitondra zay fanazavana izay a teto amin'ny fandara manoka ny TV Plus Madagasikara zay ampatsahivana antsika any antokantrano ihany moa ireto vahintsika ireto fa dia andriamatoa Romarika Tsaramaro avy ato ankaviako izy a ary ihany koa andriamatoa Zikas Rabenandrasana izay samy avy any Tomasina izy ireo raha mamarina koa mpandinika toeram-pirenena avy any Tomasina ary tonga manokana eto Antananarivo nitondra izay fanazavana izay ato anatin'ny fandarana isaorana be da be ihany koa tsika tany antokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany mamy fotoana ho antsika ho an'ny manaraka indray veloma tompoko